Eto aho miteny aminareo fa amboarina, havaozina ary hanorina toerana ponenana farak'izay betsaka indrindra tsika mety trois, quatre, cinq, dix building ho an'ny any amin'ny niteny ianao moa teo hoe ndao mba hiaraka dia ndao aho fa hiaraka aminao aho eto mihitsy aho ho eto aho dia hiaraka aminareo aho hijery ny zavatra iainanareo aho any Vontovorona. Hiaraka aminareo hijery ny zavatra iainanareo any Ankatso, hiaraka aminareo hijery ny université rehetra izay ipetrahanareo. Mendrika ny hianatra ao anatin'ny tontolo tsara ianareo mpianatra. Noho izany dia efa niresaka tamin'ny minisitra ny Finance aho. Handrafitra ny loi de finance tsika izao. Noho izany atao laharam-pahamehana ny fananganana ireo dortoir na trano vaovao ho atao isaky ny université manerana an'i Madagasikara. Izay no vahaolana voalohany ho apetrako aminareo. Tsy andrasana hoe afaka 3 volana io fa tonga dia atombontsika zao ao anatin'ny planina iarahana manao miaraka aminareo hoe reto ary no atao. Faharoa mikasika ny jiro sy ny rano. Ny zavatra ho ataontsika dia zao ny zavatra ho ataontsika. Dia ny rahampitso ihany, rahampitso ihany dia ametrahana groupe électrogène eny Avodivorona, any Ankatso sy any amin'ny université izay mijaly jiro. Hanao forage ihany koa tsika mba hahafahanareo manana ny rano ataontsika farak'izay haingana izay mba tsy hijaly amin'ny resaka rano ihany koa ianareo. Izay ny vahaolana avy aty amiko, izay ny vahaolana atolotro aminareo a, ajanona daholo ireo a Tandrinesinareo raha vilaniny io. Fa aompana amin'ny ampahany betsaka amin'izany a, ho anareo mpianatra, ho anareo haino aman-jery a, iray manontolo. Izay ny vahaolana voalohany aloha. Henonareo raha vilaniny io. Dia omeko anao indray ny fitenenana. Ao na avokoa raiky. Mankasitraka anao Andriamatoa Filoha nanao an'izao fifanakalozan-kevitra androany izao. Anarako Patricia, zaho boaka Fort Dauphin any fa Eo, boaka Fort Dauphin Patricia. Iarahantsika mahalala fa tena problème goavana niaignantsika teto. Grevy sy manahaka anah tao tena sy nianasy mihitsy herinandro raiky. Nefa ny ray aman-dreny any nandefasana anay tegna tiky handeha hianasy, mipetra-drery atiky sahirana. Tsy afaka nianasy satria feno grevy ndray ny lala sy misy andehana fa matahosy. Magnarakin'izay, iarahasika mahalala fa tena mana problème tokoa isika am resaky jiro miaraka am rano io. Nefa faly aho androany. Tena faly. Tamin'ny fakomaly aho nahita publication ny page ny président fa hoe hisy fifanakalozan-kevitra tao androany dia afaka mandray anjara ny tanora. Faly aho satria haiko président io zao président tia miteny tanora. Président tia mifanakalo hevitra amin'ny vahoakany. Président tsy sanatria za misolelaka amin'ny président fa tampoka anah nahita ny publication anao izany. Dia magnarakin'izay, faly zahay androany fa afaka mandray anjara amintiky. Dia izaho amin'izay tsy hoe tonga eto an, handany ny fotoako hoe aa te handeha any Iavoloha fa handany fotoa handeha ho eny, fa manasosokevitra izahay tanora. No ataoko tena be menimen tamin'ny grevy iny da ny tanora, ny mpianatra, ny jeune. Dia mba hisorohana an'izay menomeno izay, ny sosokevitra indesiko eto izany androany an, omeo andraikitra izahay tanora. Omeo asa zahay tanora, omeo responsabilité zahay tanora, fa anao vao mita, satria iarahasika marina fa ny tanora no tena maro indrindra Madagascar eto, de anao vao tanora maro no omenareo ray aman-dreny fiofana, omena izaranareo ray aman-dreny traikefanareo, mandroso Madagascar raha zakako zay, mandroso Tantsika, Ferme ta gueule. mandroso, zakako zay. Mangina vavanao Manaraka an'izay pory. farany, hamarana manahaka. Manakana zao mpikambana eo anivon'ny fikambanan'ny tanora amin'ny ministeran'ny tanora. Hisy événement lehibe atao hoe Youth Connect hataontsika. Ferme ta gueule. Anareo jiaby anatiny ao jiaby. Hitanareo io? An? Hitanareo na arahinareo tsara zaka an? Io vidéo io. Io Andry Rajoelina anareo io, izy io olo misy malediction. Io olo maudit. Jerevo tsara ny video io eh. Jerevo tsara amin'ny video io fa misy sarin'ny voromalala. Hitanareo sarin'ny pigeon malandy. Hainareo dikan'io? Hainareo dikan'io? Le hitanareo pigeon io, io misy sarin'ny pigeon io, hainareo dikan'ireo? Mipetraka eo io, dikan'io, io fanahin'olo maty, fanahin'olo maty jiaby lavolavo tamin'ny fitondran'i Andry Rajoelina nanomboka izy tonga teo tamin'ny tetezamita jusqu'à zao ity, zany dikany, hitanareo sarin'ny pigeon io? An! Io dikan'io, io fanahin'le olo naty jiaby, raha nanomboka tamin'ny tetezamita jusqu'à zao ty, zany dikan'io, io pigeon io, raha ohatra tianareo hay. Fa zaho tsy lava resaka aminanareo, fa zaho mareny Misy feo mandihy any fa hoe mamany, mamany ndraiky havany le le mpianatra naty voatifitra iny boaka aminanareo Sambava any iny, faritra Sava any iny. Havanazy, havan'iny. Tsy haiko, tsy haiko ia Ricardo, tsy haiko ia. Havana azy, ray aman-drenina azy, zaho mareny, feo mandiha zany fa tsy haiko izy koa tena confirmé hoe marina. Azonareo tsara zany. Havana azy ary ny kahiny an-dRajoelina amin'ny Iavoloha any. Ino antony? Ino antony atsika mila mieritreritra? Ino antony a havan'iny havan'i Tsaiky maty iny nitifirindreo ta Diego iny? Ino antony havandreo mila a ka iny Andry Rajoelina aminazy any. Manino Andry Rajoelina tsy mandeha mijotso amindreo any fa izy ndrô mikaiky le havan'ny tompony maty mandeha aminazy any Iavoloha any. Satria io no antony. Hitanareo io Andry Rajoelina io? Io olo mpiv fa zatra miva mividy fofokainan'olo. Io olo fa zatra mividy fofokainan'olo. Azonareo tsara zany nenazy ze olo maty reny olo maty reny nenazy vidiny fofokainan'olo reny. Azonareo tsara zany? Anareo, anareo avaratra any. Ino antony manino izy, izy filoham-pirenena tsy mandeha mijotso any izy? Satria hainy izy ma, izy ma, mavozo izy. Mavozo izy andeha hijotso any. Satria ratsy aminazy izy koa izy mijotso any. Na ta izy mitondra mira miaramila jiaby andesiny ho ratsy aminazy. Aleony izy mikaiky havan'ny maty hoe mitongava aty ianareo. Raha fa tonga any an, somary ampatoriany amin'ny teny vandy an, apatipatoriany an, izy io an, iny accident iny, zaho diso aty ary an. Ty, ty anjaranareo ty, ty, ty vola ty, an, ty vola ty, an, ty, mangina amizay vavanareo, an, mangina amizay vavanareo, an, karaha io teneno amin'ny reo vahoakanareo any reo hoe an, an, filoham-pirenena izy nahatsapa izy fa diso. Zany zaka mila ataony io. Fa zaho mandefatra ty hafatra ty mandia amin'iny havan-dreny maty reny ta Diego reny. Ty hafatra ty mandia aminareo ray aman-dreny reo havan-dreo. Raha ohatra anareo nantsoin'i Andry Rajoelina tonga any anareo na saky nandeha nangala vola amin'ny fatin'ny havanareo, dikan'izany anareo no mivarotra fofokainan'ny havanareo. Ampitao amin'ny havandreo reo reny voatifitra reny. Ta Diego reny. Raha ohatra nareo havan-dreniny maty reny, anareo maneky na angal ameny Andry Rajoelina vola takalony fofonainany zanakanareo, dikan'izany anareo mitsy anareo mivarotra fanainy fofokainany zanakanareo. Fa raha ohatra nareo mandia any. Anareo havan'ny reny tanora voatifitra reny, Tadiego reny. Anareo mandihy any, zao ty. Zao zaka teneninareo amin'i Andry Rajoelina amin'ny masonareo eo. Teneno amin'i Andry Rajoelina, zahay fa tsy mila anao koa. Mialà anao fa zay tsy mila volanao fa anao mialà miaraka amin'ny forongonao jiaby fa zay tsy mila volanao, zay tsy mila ino na ino dia na eto fa zay ty hafatra ty andeha aminao zay mila anao miala sy ny forongonao miala. Zay teneno amin'ny amin'ny mason'i Andry Rajoelina. Teneno aminazy fofokainy any zanakanay tsy voavidin'ny volanao. Teneno amin'ny masony fofokaina ny zanakanay naty iny, iny tsy voavidin'ny volanao. E vola halatra anao rangoela jiaby zay. Fa zahay. Vahoaka Malagasy zay mila anao miala. Zay hafatra apitanareo anareo ray aman-dreny reo avany maty reo fa hoe anareo anareo zany afarany Andry Rajoelina an amaray anareo andeha any Iavoloha any. Azonareo tsara zany anareo. Anareo havan'ireny voatifitra reny, tsy haiko misy roa ianareo voatifitra reny, fa raha ohatra anareo mangala vola ameny Andry Rajoelina satria hoe zanakanareo naty voatifitra, dikan'izany zanakanareo iny, zanakanareo reny. Reny nandeha nataonareo sorona. Olo maty am zaka ady kara io tsy tokony atakalo vola. Olo maty amin'ny ady tolona kara io havany tsy tokony maneky amena vola. Satria maro commence reo io hitanareo jack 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 manano raha eh mila manano tapage jack nareo boka avaratra iny pedophile iny iny jack nareo iny an député sambava nareo iny pedophile iny iny pedophile iny. Hitanareo an! Komasy miboaka izy an! Zaho, za nana kara ty, za nana kara ty, za nana kara ty hein hein zaho, raha ohatra anao marina Jacky an! Raha ohatra marina an! Anao mahita fitondran'ny filoham-pirenena porinao io Jacky, pedophile ty an! Manino anareo, anareo jiaby député, Anareo jiaby député faritra avaratra any reny manino anareo tsy milahatra miaraka amin'ireto tanora reto? Kara zany koa bora reglage bora reglage anao bora reglage tsy haiko hein député ny député ny Diego hein anao miteny anao marikitra marikitra hein anao marikitra vahoaka anao marikitra vahoaka Anao koa hypocrite anao, anao hypocrite. Ewa, satria zaka jiaby nandalo hitan'ny vahoaka jiaby, tsy azonareo afify, tsy azonareo asitriky, hitan'ny vahoaka jiaby. Ke olo iny, reny tsy haiko reny tsy naty nandeha nangalatra fa reny naty voatifitra, tifirina, fananina. Anao bora le reglage anao hypocrite anao. Hypocrite! Ankamaroazanareo, anareo, anareo mahazo ila ajojo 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 reto manko. Ka marozanareo mahavila musulman musulman ajojo ajojo reto anareo karazan'olo hypocrite ankamarozanareo. Tsy anareo jiaby fa ankamarozanareo mahavila com comorien com comorien ajojo ajojo anareo olo hypocrite olo traitre karazany jiaby koa reo a Majunga aminay ihany reo. Izy reny Nadje a Nadje a reny a izy reny Asimo kely reny izy reny Mokhtar reny reny olo hypocrite olo traitre sale traitre reny ke anao bora bora reglage anao anao miteny anao marikitra mariage za marikitra vahoaka a manino anao tsy mandeha mitsangana mandeha miaraka amin'ny vahoaka re A! Amizay vahoaka reo tsy saky ny miaramila tsy saky ny gendarme mikasiky nandreo kara zany koa anao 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 pedophile io an! Député sambava io jack pedophile io mpivadivady zaza io satria misy maty Hitany hitany vahoaka tsara karakory fandehanany avy anareo mila manano an! Mila manano Tapazy an! Amin'ny mason'ny vahoaka anareo miteny hoe an! Tsy marina zany président an! Tsy marina, hain'olo ne zaka zany tsy marina e! Hain'olo, hain'ny vahoakan'i Diego hoe zaka nandalo ta Diego tao tsy marina zaka tenenin'i Andry Rajoelina anareo io, maudit io, filoham-pirenena maudit io, hain'olo an! Fa tsy leran'izy miteny an! Fa hoe. Hita fa hoe tsy marina zaka tenenin'ity ty amboalambo filoham-pirenena amboalambo ty, ty borizany amboalambo ty a! Eo anareo somary mila manano tapage a! Za président, za karakara bora le bora reglage-nareo io nambarako io olo hypocrite, reo olo traitre, olo koa fa misy karazan'olo comme comorien comme comorien ajojo ajojo reto anareo atsika côte atsika côtier vahoaka malagasy atsika mila mailo tsy reo jiaby fa ankamarozandreo reo misy karazana ajojo ajojo reto ajojo ajojo gasy reto a ajojo ajojo comme comorien gasy reto a reo olo karaza reo olo tsy manjary reo io reo olo tsy manjary reo io reo olo tsy manjary i karaha aminay ihany volako asimo kely moktara a naje reny jiaby mahazo karazan'olo ajojo ajojo comme comorien comme conerien reto ajojo ajojo mitay reto izy reo. Karaha io koa bora reglazinareo io io hitanao izy io mila izy io mila manano ein mila manano tapage izy an de amizay hoe an député nay izy an izy nitsanga eky izy niteny ein izy nitsanga eky hain'olo zaka natao izy tsy miteny ambarana anazy anao anao bora reglage tengoneninao koa anao natana tsy miteny hoe zany zaka nandalo tary an. Filoham-pirenena bory zany amboalambo ty hain'olo jiaby karaha zany koa anao Jacky. Ok hazava tsara zany, apitapitao amin'ny havan io havan'ireo maty reo fa izy koa nareo mangala vola, vola amian'i Andry Rajoelina anareo, vola maudit misy malédiction, vola andeha amenina anareo vola misy malédiction, aza angalainareo vola, ary anareo aza maneky andeha alefany mandeha miteny an hoe an filoham-pirenena an karaha ty, anareo aza maneky, hafatra amenareo azy to, anareo koa mahay avy amin'ny masonazy eo, ambarao zay tsy mila na ino na ino zaka andeha amenao nanay fa zay mila anao Andry Rajoelina anao mametraha fialana zay tsy mila koa anao basy tapitra tsy sakiny andeha ampigadrana anareo tsy sakiny tsy sakiny satria ady io fampoka io io tsy mijanona koa. Ady mipoaka io, io tsy mijanona koa. Izy koa nareo marina tianareo anareo hiala amin'io io fitondran'ny borizany amboalambo lahy io misy malediction io, io maudit io. Io olo maudit tsy efa niteneniko aminanareo rango fa ela. Fa ela za miteny io io maudit io misy malediction io Andry Rajoelina io. Io manano pacte. ndraiky diable. Io manano pacte ndraiky diable. Hitanareo misy sariny, misy sariny pigeon a, misy sariny vo a, misy sariny pigeon malandy amin'ny amy rahanazy io. Hainareo dikan'io? Dikan'io, io pigeon, sariny pigeon malandy reny mitily reny, reny fanahin'olo maty. Fanahin'olo maty tam nanomboka tamin'ny andron'ny tetezamita izy navy tamin'ny fitondrana io teo. Zany dikan'io nanaovany hoe pigeon reny. Raha ohatra anareo tsy mahay ino dikan'izy io. Tsaratsara jiaby atsika jiaby ampitapitao any.